Yaya eto ma zegny zay député ny Facebook nifankahita amity sarimbavy ty. Iza fahaizan'olo anao tao Facebook? Dahara noir izy fa TikTok reine noir. Zegny reine noir zegny. Peuple noir, reste foana na magnaia na magnaia. Ya. Ke ametsametsaka fanontaniana kely atsika niany makasikasiky izy sy makasikasiky amin'ny maha sarimbavy izy zegny. Andeha agnapetsatsika ny fanontaniana niany ty. Ke firy taogna anao Jude? Je reste toujours 20 ans. 20 ans fo. Ya. Nateraka tamin'ny 1990 za. 20 ans. 20 ans fo izy, ya. Ya, ke zay moa zany zay avaratra zany izy koa fa mahita zegny anareo sarimbavy kare de fa sarimbavy PD zay fivolagnanay. Ke anao zao zay sarimbavy sa PD? Je prends les deux. Les deux. Sady sarimbavy sady PD. Fôtony fisikinanakahy tsary nisy lamba lehilahy. Lamba ny viavy. Fisikinany viavy. Et en plus za miaraka amin'ny lehilahy, c'est-à-dire gay. Ino isafidianana nagnano zay sarimbavy zay? Non, c'est pas un choix, c'est naturel. Naturel? Ah oui, tsisy afaka mangala izy io agnatin'ny liony tegna. Ke anao tsy manana eritreritry ho voly sarimbavy ato ato? Ato ato, sagnatria. Juste miala amin'ny donia, tsisy voly io. Fa magnino? C'est ma nature, c'est moi, c'est tout moi. Voilà, donc tsisy miala. Ino zany ny avantage hitanao amin'ny sarimbavy? Ah, je remercie Dieu hein, d'être sarimbavy. Fôtony avantage mare. Mahazo double, sady mahazo Anao misaotra Zagnahary fa natao sarimbavy? Oui, je remercie Dieu namboara sarimbavy. Fa hainao ndraiky zay Zagnahary meloko amin'ny sarimbavy? Io mbola tsara nitsangana devant anakahy ka nivolagna meloko. Tsara meloko aminakahy izy. Ya, araka ny tantara regniregninay zegny e. De za moa zany misolo tegna le olo amin'ny ato amin'ny Facebook ato. De araka le tantara henoheninay zany, nisy tantara taloha tagny de tezitra tamin'ny olona zay nagnano lesbienne sy nagnano sarimbavy zany Andriamanitra Zagnahary de nandatsany malegny môty zany tana Sodoma sy Gomora. Sodoma sy Gomora. Ah bon. Midika zany fa tsy teny Zagnahary zany le sarimbavy de. Raha zegny tsy hitantsika fa misoratra ao fo raha zegny. Ya. Ia, fa ka tsy tiany izy n'éradiquer sur la terre. Ke anao zao zay tsary niaraka tamin'ny viavy. Ah, Mbola mitsangana ao viavy nagnano fa nidirako tinginany. Oh, atsika tsy mahazo magnasatsika. Tsy magnasa fa raha volagniko raha zegny. Mbola tsary nitsofitsofy tagnaty vagin zany. Voilà izy mba mort tolérable. Ya. Ke anao zao zany nanomboka taminao firy taogno zegny anao fa nagnano sarimbavy? Ah, rango za natsapa tegna fa haiko za somary vavivavy. Fa ny tegna tamin'ny mbola hely mbola tantagna ray aman-dreny, mbola ry baba mividy lamba, lamban-dehilahy fa tsy à l'aise za. Fa lera zany karama nampidiriko amizay choix-nakahy. Tegny anakahy nataoko amizay. Fa firy taogno anao niaigna tagnatin'izay sarimbavy zay? Jusqu'à maintenant. Tagnatinao firy taogno zany? Fa firy 10 ans, 15 ans? Fa vingtaine d'années mandeha mare. Dikan'izegny izy expérience eto tsy moramora. Mbola tsy manana eritreritsa hiova zany anao sa? Miova io, tsisy miova io. Jusque za maty reine noire sarimbavy. Tsisy miova zegny, olo miova zany lehilahy izy vao nimody nagnano sarimbavy nipody lehilahy fa voly. Fa koa sarimbavy naturel tsisy miova jusqu'à izy maty. Ke tsy manana eritreritry mba hiteraka zany anjaraiky igny? Moi personnellement non. Fa magnino? Tsy fantako sarimbavy hafa, sarimbavy hafa misy miteraka avy eo izy tarimiany izy ndraiky lehilahy na ny zanakanazy magnano sary bevoka viavy agny reo de alainao zaza. Za tsy mahavita zegny. Je suis pas un menteur, je suis pas un hypocrite fa ninakahy zegny. Ya, alohany hanohizantsika le interview a, ho an'izay mipetraka ivelan'i Madagasikara, raha ohatra ka handefa vola aty Madagasikara, handefa vola Madagasikara, alefaso amin'ny application Sendwave ny vola izay alefanao a, fa azahoanao bonus 10 € be zao raha ohatra ka tsy adinonao ny mi-ajouter ny code promo lavalava. Raha ohatra anao handefa 5 € aty Madagasikara ka ny ajouter-nao ny code promo lavalava dia azahoanao bonus 10 € lasa 15 € izy tonga Madagasikara. Ajouter fo ny code promo lavalava amin'ny Sendwave, Sendwave e fa tsy application hafa. Ya, tohizantsika ny fanontaniana. Magnakory zegny la famille, ny havagna mahita hoe fa olo ty eh? Sarombava. Sarombava valais ty eh? Ia. Tsy magnilikiliky la famille, tsy mahay nino, tsy tia mono. Voalohany aloha la famille lio araiky tsy azo ialagna fa magninakinaka ireo mahay magninakinaka, vignitry mahay vignitry, vasira mahay vasira fa la vie continue pour moi. Fa zegny mandray za raisiko zegny miala za fa ary vaut mieux mahay olo hoe ity malaigny anao mba hainao izy fa araiky magnano ma chérie, ma soeur tsy hainao na môrika maray. Aha. Karaha zay. Ya. Ke anao zio fa manambady sa mbola tsy? Manambady azafady, jamais za manambady. Iarasako mandritry ny 2 semaines lehilahy raiky za miala. Za tsy manambady, tsy tia manambady azafady e. Ke anao manana asa hafa sa? Oui, za miasa. Miasa anao? Mhm. De Mitesanaka ex-pute za hitanareo. Ex-pute. Ewa. Fa avy pute, fa avy nivarotagna zany anao taloha. Ah ya. Pute de luxe comme lui. Maro zany olo a. Ia, maro loatra feky. Ya. Ke ho zaho edy e. Ha? Fanontaniana ty tsy loza. Ke ino zegny mampiavaka anao zegny amin'ny sarimbavy jiaby karaha anao misy eto Madagasikara? Ya, je connais ma vraie valeur. Mampiavaka za unique. Za tsy de tia, za tsy contre an'le make-up. Ma maquillage 10 gony tsy vitako. Et puis za sportif, donc tsisy lera za tsy de misy fotoagna za magnano make-up. Fa rythme anakahy koa rythme ana soldat, donc za magnano make-up niany amaray fa miala. Ya. De za tsy haiko anareo mahita zay satria anareo magnano comme micompare za ndraiky Naly, za ndraiky Joliska, za ndraiky Zatia, za ndraiky autre sarimbavy, de anareo feky mahay izy fa za fotsiny haiko hoe haiko valeur. Zay fo za. Ya. Ke fanontaniana magnaraka amizay. Ke anao zegny tegna le fa tsy hiala agnatin'ny sarimbavy ty isaka anao maty. Na zovy mitsangana na devant anakahy tsy mipody afara. Sauf que Zagnahary mitsangana devant anakahy, izy magnova raha miasa ny tagnany valaza voany. Anao mivavaka sa tsy mivavaka? Za mino Zagnahary fa za tsy jamais mandeha l'église, jamais mandeha mosquée. Ah oui. Fôtony tsy tiako le regard misy discrimination. Ya. Hoe olo mizaha anao, ah, ino atao sarimbavy be ty aty. Nefa agnatin'ny la Bible ny chrétien miteny hoe tsy tonga hiantso ny marina Zagnahary fa mpanota hibebaka. Donc anao zegny raha avy agny Zagnahary zavan-tegna fa le regard tsy tiako. Aiza zany tany fahavianao? Vangaindrano amin'ny papako, Tuléar amin'ny mamako. Aha. Avy antsimo zany anao. Donc Grand Sud fédéral. Ok. Ke ino zany ny afatsafisanao zany ho an'ny sarimbavy karaha anao mba?